Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo ny fanantenana na ny AWR. Tsy ny diplôma na ny maripahaizana na ny fahalalana azo na ny arena na ny vola no andrefesana ny maha-olona ny olona iray, fa ny toetra ny avy ao anaty izay jerena toy ny volamena sarobidy izay mampiseho alemem-panahy sy toetra feno fitiavana ary ny fifandraisany amin'Andriamanitra, izany mandrefy ny maha-olona ny olona. Matetika mantsy dia diso isika amin'ny fomba fiheverana sy ny fitsarantsika olona iray. Tsy hoe rehefa manam-pahaizana be sy manan-karena akory ny olona iray dia marina sy manam-pahendrena ihany koa. Tsy ny fonin'ny boky tsara tarehy akory dia ampy amantaranao ny teny voasoratra ao anatin'izany boky izany, na aminavinanao hoe tsara na ratsy ilay boky. Dia toy izany ihany koa ny olona iray. Aza refesina amin'ny endrika ivelany fotsiny ny toetry ny olona sy ny maha izy azy, fa refeso amin'ny tena fiainany ny toetra izay avoakany avy ao anatiny ary ny fomba fifandraisany amin'Andriamanitra. Anampy izany indrindra izay voasoratra ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo manao hoe: na dia miteny any fitenin'ny olona sy ny anjely aza aho kanefa tsy manana fitiavana, dia tonga varahana maneno sy kimpantsona mikarantsana ahy. Ary na dia manana faminaniana aza aho ka mahalala ny zavatra rehetra sady manana ny fahalalana rehetra, ary na dia manana ny finoana rehetra aza aho ka mahafindra tendrombohitra kanefa tsy manana fitiavana, dia tsinotsinona ahy. Ary na dia meko hoan'ny malahelo aza ny fananako rehetra, ary na dia atolotro hodorana aza ny tenako, kanefa tsy manana fitiavana dia tsy mahasoa akory izany. Lanto si mi si mahalala, si mi si mahalala, si mi si mahalala nya to pou pa fatia na na izi anutani na Tief.
AWR koa ny zaza raha andabalaky ireny no mandratra mameno tsy omby tratra kondrao tsy hahatratry ilay andro iavianao ianao mpandinika ny fo tsy avelako intso podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWR feon'ny fanantenana. Alasaro ny faminaninin'ny Baiboly. Alasaro ny faminaninin'ny Baiboly. Fianarana mitohitoy ireo faminaniana apokaliptika ao amin'ny Baiboly no manin'ny radio advantista iraisan'ny pirenena na ny feon'ny fanantenana ho anao. Fantatrao ve ireo afatra maika alefan'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao miloha ny aviany indray hamarana ny faharatsiana? Ny Baiboly dia manao antso fampitandremana ankina ny aina sady manolotra fanantenana azo antoka ho amin'ny ho avy. Inoko fa tsy tianao ny hodiso anjara amin'izany afatra izany. Hanome fanazavana azo antoka ho anao ny alasary ny faminanian'ny Baiboly. Manasanao ary hanaraka famelabelarana ratsoratra masina atolotro ny fohiben'ny radio advantista iraisanpirenena na ny AWR no manika miotmanina filolefitry ny AWR. Ny namanao Eliandry amin'ny tantsoa no olotra izany amin'ny teny malagasy. Faly tafahoana aminao anatin'izao famelabelarana ara-baiboly mitohitoy izao indray ny mpiara-mianatra aminao Elian Andriamitantso. Ao anatin'ny fanalana sarona ireo faminaniana voarakitra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra isika, ary ny lehibe indrindra amin'izany dia ireo faminaniana apokaliptika.
ny rahantsika nianatra teto fa tsy boky mistery na natao an'olombitsy ihany ny boky apokalipsy, satria ny heviny dia izao fanambarana, fanambarana. Ary raha vao misokatra ny andininy voalohany amin'ny toko voalohany eo amin'ny boky io dia izao ny vakintsika ny fanambarany Jesosy Kristy, ny fanambarany Jesosy Kristy izay nomen'Andriamanitra azy mba hasehony amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana. Ka fanambarany Jesosy Kristy io ary maneo ireo zavatra tsy maintsy ho tonga faingana dia hoy ny voalaza eo amin'ny andininy fahatelo amin'ny Apokalipsy toko voalohany, manao hoe: sambatra izay mamaky sy miaino ny teny ity faminaniana ity ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antomotra ny andro. Ka raha te ho sambatra ianao izany amin'izao vanim-potoana farany mahavery hevitra ny olona maneran-tany izao, dia vakio, henoy ary tandremo izay voalaza ao anatin'io boky io, satria rehefa Andriamanitra no miteny hoe tsy maintsy ho tonga faingana izay voalaza ao, dia izay tokoa noho izy. Ho toizantsika ary ny fianarana ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahenina ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo, izay mirakitra manokana ireo afatra nasain'Andriamanitra lefa haingana amin'ny olona rehetra milohany iavian' Jesosy indray. Hitantsika amin'izany fa tena sarobidy sy ilayntsika mihoatra noho nieritreretantsika azy aza ireo afatra voarakitra ao amin'ny bokyny Apokalipsy. Ho avy Jesosy, tsy nanondro daty, tsy nanondro volana nataona izy, fa famantarana no nomeny ary fahendrena nanaovany an'izany. Ary araka ny fianarana ny rahantsika teto avy amin'ny tenin'Andriamanitra dia efa miseho daholo ireo famantarana nomeny Jesosy izay manambara fa efa tena tomotra ny fiaviany. Manao izay avarinanao Satana tsy fantoka amin'izany, ka izay indrindra no mahamaika dia maika tsy maintsy hitoriana na hanambarana amin'ny olona rehetra ireo afatra ao anatiny, tsy hanavahana na iza na iza. Mpiara-mianatra isika eto, fa tsy hoe mpampianatra izahay. Ianareo mpianatra, miaraka mandray ny afatra avy amin'Andriamanitra isika. Andeha ro jerentsika indray mitompo maso ny afatry ny anjely telo anio, satria mbola hiverenantsika tsirairay ireo teboka tena manandanja ao anatin'ny famelabelarana mbola hitoy. Ny afatry ny anjely voalohany dia manipika manokana fa ny filazantsara mandrakizay no asaina toriana amin'ny fokom-pirenena samy hafa fiteny ary ny olona rehetra. Betsaka ny zavatra tsara azo ampianarina ny olony ary tena ilaina izany, fa saingy izao tsy afaka misolotoerana ilay filazantsara mandrakizay mivantana izany, satria tsy mandrakizay izy ireny fa mijanona eto. Toy izao no amitiana ny apôstôly Paoly ifilazantsara mandrakizay io amin'ny Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo andininy fahatelo sy ny fahefatra. Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo andininy fahatelo sy ny fahefatra: Kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina, dia nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Ka andeha isika hijery teboka efatra tena mampiavaka n'io filazantsara mandrakizay io. Voalohany, maty noho ny fahotantsika Jesosy, maty noho ny fahotanao sy ny fahotako. Nahafatesan'i Jesosy hamonjy ny solo eloka antsika no ivo ny filazantsara. Mifamatotra amin'ny hazo fijalian'i Jesosy ny fanantenantsika riavana, tsarovy fa miankina amin'izay nataon'i Jesosy ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana ny finoantsika, fa tsy amin'izay ataontsika ho an'ny tenantsika na amin'izay azo ny olombelona tao antsika. Mety hiteny aminao ngamba ny hafa hoe aza manaiky fandrehibirehibe na rangaha, kanefa tsy manana fa tsy fampanantenana pokaty izy homenanao, fa Jehovah manome anao famonjena sy fanantenana azo antoka. Ka aza manaiky ho voafitaka, henoy tsara ny fanambarana omeny, tsy mbola nandanga izy ary izay nolazainy dia fa tanteraka avokoa. Zao ny vakitsika eo amin'ny Efesiana toko faharoa andiny fahavalo sy ny fahasivy. Efesiana toko faharoa andiny fahavalo sy ny fahasivy: fa fahasoavana namonjena anareo amin'ny finoana. Inona hoe fahasoavana? Dia zao ny toyiny: ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra,
ny famonjenantsika zany de fanomezana avy amin'andriamanitra, tsy avy amin'ny asa ataontsika fandrao isiriarea. Zay ny voalaza, fanomezana ny famonjena ry havana ary omen'andriamanitra anao maimaim-poana izao ankehitriny izao zany raha ekenao amin'ny finoana. Faharoan'izany dia izao, ny aina tamin'ny fiainana tanteraka tsy misy tsiny Jesosy. Ny voalohany dia ny hoe maty noho ny fahotantsika Jesosy, tadidio tsara. Ny faharoa dia ny aina tamin'ny fiainana tanteraka tsy misy tsiny Jesosy. Izany voarakitra ao anatin'ilay hoe filazantsara mandrakizay mantsy. Ny firaketana ny fiainana izay tsy misy tsiny ny ainan'i Kristy dia napetraka ao amin'ny firaketana ny fiainako, ny fiainantsika mpanota tsirairay izay manaiky azy. Tanteraka tsy misy tsiny Jesosy ary tanteraka hatrany izy. Zasy ianao kosa tsy tanteraka fa fenotsiny. Dia noho ny fahamarinany izay tanteraka tsy misy tsiny izay a, dia afaka mijoro eo anoloany seza fiandrianan'Andriamanitra isika, mitafy an'izany fahamarinan'i Jesosy izany izay tsy misy tsiny. Ka rehefa mijery antsika Andriamanitra iray dia ny fahamarinan'i Jesosy irery no hitany. Na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanao izy dia ho fotsy tahaka ny oram-panala no ny amin'i Jesosy. Ny zavatra fahatelo voarakitra ao anatin'io filazantsara mandrakizay io dia ity, nitsangana tamin'ny maty Kristy. Nitsangana tamin'ny maty Kristy. Tsy maty ho antsika fotsiny izy fa velona ho antsika ihany koa, ary manao fanelanelananao antsika ao an-danitra ao. Azonao entiny eo aminy ampinoana ny hetaheta sy ny fanirianao rehetra. Mahazo manatona azy amin'ny alalan'ny vavaka miaraka amin'ny fahalementsika sy ny fahotantsika isika, satria fantany fa tsy ho afaka amin'izany any isika raha tsy izy manafaka antsika. Inona moa ny ilantsika mpamonjy raha mavonjy tena isika? Filazantsara sandoka tanteraka ilay fampianarana manao hoe amboary aloha ny tsy mety eo aminao mba hahafahan'Andriamanitra mandray anao sy mamela ny eloko ao. Tena fahadisoana mahafaty izany. Tsy mahay manadio ny tenantsika isika. Asainy manantona azy amin'izao lotonao izao ianao dia izy no anadio anao. Nitsangana avy tao ampasana ny Andriamanitsika. Tsy vatao makazo mety mirodana sy potika ny Andriamanitsika ry havana. Velona mandrakizay izy, mifona ho antsika. Ary ny zavatra fahefatra farany izay voarakitra ao anatin'izany hoe filazantsara mandrakizay izany dia ity, niakatra ho any an-danitra ho any amin'ny ray Jesosy. Tena zava-dehibe izany, satria ireo mpitarika politika sy ireo olo-malaza rehetra ny dia efa maty avokoa. Maty ny Nebukadnezara, maty Aleksandra lehibe, maty ry Kaisara, maty ry Napoleon, ry Hitler, Stalina, maty avokoa. Ary mbola ho faty avokoa ny olo malaza, fa Jesosy velona ary velona mandrakizay. Niakatra any amin'ny ray izy 2 arivo taona lasa eo eo izay, ary any an-danitra izy amin'izao fotoana izao. Fantany ny anaranao, ry namako. Fantany ny mampiavaka anao. Fantany ny fahalemenao. Fantany izay ilainao. Fantatrao ve fa maniry ny andre ny vavaka ao manokana izy? Ny resaka tiana ho atao aminy mihitsy izay nydikany hoe vavaka. Te hiresaka aminao tsirairay manokana izy. Ny faniriany lehibe indrindra dia ny amonjy anao sy hitondra anao any amin'ny fanjakany. Ny vaovao mafaly mandrakizay dia ity, Jesosy, ary izy ny valo ny faniriana rehetra. Mbola mamela eloka hatrany hatrany izy. Mbola manova fiainana hatrany hatrany izy. Vavolombelona izany ireo olona voaheloka higadra mandra-pahafatiny izay nanaiky an'i Jesosy any amin'ny fontsa. Raha voafantany ny amin'ny fitiavan'i Jesosy ary fantany fa natao azy izany, dia nandray an'i Jesosy tao amin'ny fiainana izy tamin'ny finoana, dia lasa manana fanantenana sy fiadanam-po na dia mbola migadra ny am-ponja aza. Maro amin'izay any ivelan'ny fonjany tsy nahita izay zavatra hitany sy azony tamin'i Jesosy. Dia izany koa nitranga tao amin'ny tombon'ny mpioky kôminista anankiray manontolo izay nametraka ny fitaovam-pihidiany, dia niara-ny vavaka tamin'ireo ekipan'ny AWR izay namangy azy ireo, ary ny farana tamin'ny fotoana mahafinaritra fa novambatisa moa izany. Raha tany Nepal, tany an-tendrombohitra Himalaya, nandeha tongotra hitsidika tanàna, nisy olona natao batisa kristianina ny namana Kami Otmanna sy ireo mpaka horonan-tsary niaraka taminy, dia tsikaritra izy ireo manokana
ny fifaliana vaovao tao amina mpanao sikidy anankiray. Rehefa nanaiky an'i Jesosy ho mpamonjy azy io mpisikidy malaza io, tena niaiky izy fa ny herim-poakaty sy ny fanafody tsy misy dikan'izay nananany dia tsy azo ampitahina amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ary sika jerena ao amin'ny trano kalapifandraisanay ao amin'ny AWR amin'ny roy awr.org zany tantara zarainay aminao zany. Anisan'izany ny tahiry tsara ny tovivavy anankiray izay nandaony filaminana nisy azy tao amin'ny tanànany tany an-tendrombohitra tany. Sika tanora moa voasarika indrendrarendra matetika dia tahaka an'izany ty tovivavy ity, dia lasa ny findra toerana ho any amin'ny tanàn-dehibe kanefa voafitaka izy, dia lasa tany amin'ny fivarotantena ary voafonja tao amin'ny tsy fananana fanantenana intsony. Tsy maintsy manaiky fotsiny izay ataony hafa aminy na tsy fidiny aza. Ry havana, mamonjy amin'ny fomba mahagaga trany Andriamanitra na dia ao anatin'ny fotaky ny adalàna aza ny olona anankiray rehefa manaiky ny antsony. Nahazo radio kely ty tovavy mivaro tena ity indray alina ho karamany, ary tamin'izany nahafantarany an'i Jesosy ho mpamonjy tsy mandatsa ary afaka namonjy ny tenany manokana. Tena mahagaga Andriamanitra, nahazo famelan-keloka izy ary nahasitrana ny fiainany manontolo zany. Amin'izao fotoana izao izy a dia zanak'Andriamanitra miaina amin'ny fahafahana sy ny fiadanam-po. Ry namako, azon'i Jesosy sovana ny fiainan'ny olona rehetra, na izay olona heverina ho ratsy indrindra aza, ary izy rery no afaka manao an'izany ho anao raha ekenao, satria tsy manao antery izy. Irino fantatsika rehetra ny heriny manasitrana sy ny fahasoavany, ary izany no antony hizaranan'izany amin'izao tontolo izao, araka nefa ny anarantsika tao amin'ny Matio 24:14 manao hoe, hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity, ho vavy olombelona ny firenena rehetra milohany iverenan'i Jesosy. Inoko fa tsy ho adinonao ireo teboka efatra mampiavaka ny filazantsara mandrakizay ireo. Averintsika vetivety a. Ny voalohany, maty noho ny fahotako sy ny fahotanao Jesosy mba hahafahany mamela ny elintsika. Faharoa, ny aina tamin'ny fiainana tsy nisy tsiny izy tety an-tany mba ohatra ho antsika, ary ho atafy ny anao sy ho atafy ny aza ny fahamarinana izany ahatonga antsika ahazo rariny eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra. Fahatelo, nitsangana tamin'ny maty Kristy ho santatry ny fitsanganan'ireo rehetra izay maty tao amin'i Kristy, izany hoe ireo izay tsara fihavanana taminy satria nandray azo mpamonjy ny tenany fo ny fahavelony rehefa maty mantsy tsy misy nininana azo atao intsony. Ary fahefatra, niakatra ny an-danitra Kristy manomana ny fiakarantsika ihany amin'ny fotoana hiavian'indray eny amin'ny raha olanitra. Dia ro jerentsika vetivety indray a ny lafi ny hafa ao anatin'ny hafatra nety ny anjely voalohany. Izao no voasoratra ao amin'ny Apokalipsy 24:7. Matahoran'Andriamanitra ka omeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany, ary miankohofa eo anoloana izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Inavy ireo teboka telo lehibe voalaza eto indray. Matahoran'Andriamanitra, izay ny voalohany, ary ny faharoa omeo voninahitra izy, ny fahatelo miankohofa aminy. Matahoran'Andriamanitra, omeo voninahitra izy, miankohofa aminy. Raisintsika tsirairay ireo, inona ny dikany hoe matahotra an'Andriamanitra eto? Ny hoe matahotra an'Andriamanitra dia manaja sy mame voninahitra azy amin'ny fankatoavana azy, amin'ny mpitiavana, fankatoavana ireo fampianarany. Tsy salany matahotra olona masika na fatahorana biby fa vokatry ny fitiavana azy. Ny olona nandray ny famonjena avy aminy, na velany heloka no afahany tamin'ny fahotanana matotra azy, moa ve tsy ho ti azy, dia hanao ny fomba rehetra hanao ny marina eo amin'ny fiainany. Hoy ny voalaza amin'ny Pitoro 10:13. Ary rehefa re zany rehetra izany dia izao ny farany teny: Andriamanitra no atahory,
dia nitohy ny teny no manazava ny hevitry ny hoe atahory eto, ahoana ny tohiny? Ary ny didiny no tandremo. Andriamanitra no atahory ary ny didiny no tandremo, fa izany no tokony ataon'ny olona rehetra. Ny olona matahotra an'Andriamanitra zany dia olona manaja ny didiny. Mazava tsara zay voalaza eto. Hoy ny voalaza ao amin'ny oabolana toko fahatelo andiny voalohany, oabolana toko fahatelo andiny voalohany: anaka, aza manadino ny lalàko fa aoka ny fonao hitandrina ny didiko. Amin'izao vanim-potoana mampitotongana ny fahaiza mitondra tena tsara izao, dia miantso antsika hiverina ao ny fitandremana ny lalàny Andriamanitra. Miantso antsika izy hitandrina ny didiny. Raha mijery televizion ianao na mihaino radio, dia mahatsiravina fa saika ny tanora eo amin'ny fa efatra ambin'ny folo taonany ka hatrany amin'ny faharoapolo taonany no tena manao ny adalàna be indrindra eto amin'ity tany ity, manolana, manafika, mangalatra, tsy voafehy ray aman-dreny intsony. Izany no mitranga any ivelany any, indrindra fa amin'ny tany mandroso. Tsy misy afa-tsy ny famerenana ny olona amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra, ny fitaizana ny ankizy hatrany amin'ny fahakeliny hifandray amin'Andriamanitra ary hitandrina ny didiny ary voamarika hatraizatraiza. Fa ny olona mivavaka, tena mivavaka fa tsy mody mivavaka na mampiasa ny fivavahana fitaovana fotsiny, dia tena hafa mihitsy milamina ny fifandraisana aminy sy ny fiarahamonina aminy. Izao no hamaritan'ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy faharoambin'ny folo, Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy faharoambin'ny folo, ny toetoetra mampiavaka ny tena olon'Andriamanitra amin'ny andro farany. Indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy. Tsy mitandrina ny didy fotsiny na mino ny fahasoavan'Andriamanitra mamonjy fotsiny, fa izy ro miaraka, izy ro miaraka. Ka zao hoe ndeha ho averintsika miaraka vetivety ny filamatry ny fiarahantsika mianatra eto. Tadidinao tsara, raha ao amin'ny Baiboly dia ekeko, fa raha mifanipaka amin'izay voalazao dia tsy natao aza. Mazavy zay a, raha ao amin'ny Baiboly dia ekeko, fa raha mifanipaka amin'izay voalazao dia tsy natao aza. Mazava tsara ireo andiny vakitsika teo. Ao amin'ny Baiboly, fa antso amin'ny fankatoavana didin'Andriamanitra mihitsy ny hevitry ny hoe matahora an'Andriamanitra. Mampalahelo fa be dehibe ny kristianina izay samy manatitratitra ny fahasoavana maimaim-poana, nefa tsy mivaky loha amin'ny mahazava-dehibe ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra. Fitaka izany, tena mifanipaka amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany. Inona ary moa ny lalàn'Andriamanitra e? Mazava, taratry ny toetra an'Andriamanitra ny lalàna izay naseho ao amin'ny didi folo izay nysoratany ratsantanan'Andriamanitra mihitsy. Ny lalàna seremonielya nampitaina tamin'ny alalan'ny Mosesy ambava fotsiny, fa ny didi folo dia nysoratany ratsantanan'Andriamanitra mihitsy, izay nolazain'i Jesosy mihitsy hoe tsisy ho foana amin'ireo natendry tsoratra iray aza mandra-patanteraka izy rehetra. Ny tiano tahaka azy isika hivelona ao anatin'ny fiadanana sy ny firindrana, ka rehefa mitandrina ny lalàna izany isika dia natao an'ny tombontsoa antsika tsara indrindra anie izany, hananantsika saina milamina ao anaty fiainana feny fitoniana. Dia raisintsika indray ilay teboka faharoa manao hoe omeo voninahitra izy. Ilay teboka voalohany dia hoe matahora an'Andriamanitra, hajao izany a ny didiny. Ny faharoa dia ny hoe omeo voninahitra izy. Ahoana indray ny amin'izay? Antso amin'ny famezam-boninahitra an'Andriamanitra izany. Inona ny dikany hoe manome voninahitra an'Andriamanitra? Voalohany a, dia tsy maka voninahitra ho an'ny tena, satria avy amin'Andriamanitra avokoa anie na ny fahavelomanao isan'andro na ny fahombiazanao rehetra eo amin'ny asanao e. Dia tokony homena azy ny voninahitra rehetra. Anisan'ny famantarana ny andro farany ny fitiavam-boninahitra. Dia be dehibe ny zavatra simba vokatry ny ady voninahitra, mampalahelo fatrany am-piangonana. Inona koa no hevitr' izany hoe manome voninahitra an'Andriamanitra izany? Manaja azy eo amin'ny fomba fiainantsika. Miantso antsika hanome voninahitra azy amin'ny fomba fikarakarantsika ny vatantsika izy, ary tafititra ao anatin'izany izay hohanintsika, izay sotroitsika, ny fomba fiainantsika, ny fomba fifandraisana amin'ny hafa. Ary izany ny voalaza ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahafolo andininy faraika amin'ny telopolo,
Korintianina voalohany toko fahafolo andiny fa raika amin'ny telopolo zay mivako hoe koa amin'izany na mihinana na misotro ianareo na inona na inona ataonareo dia ataovy voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany fa tsy ny sasatsasany ihany. Zao koa mivolaza amin'ny Romana toko faharoambinifolo andiny voalohany. Romana toko faharoambinifolo andiny voalohany: koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalahy noho ny famindrapon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, tsy fanatitra maty, tsy hoe rehefa maty voatolotra azy, fa izao velona izao no atolotra azy. Tsy hoe ho vonoana ny dikan'izany, fa atolotra azy hanomezana voninahitra azy eo amin'ny fiainantsika. Fa ny popanahy tokony ataontsika izany ho ny toy ny teny. Ny tenantsika dia tempolin'Andriamanitra velona ny eny ho ilazany tenin'Andriamanitra azy ary fananan'Andriamanitra, dia miantso antsika izy hanome voninahitra sy anaja azy amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainantsika. Mahasoa antsika anie zany, zay no antony. Ny teboka fahatelo lehibe ao amin'ny afatry ny anjely voalohany dia ny antso iankohofana amin'Andriamanitra. Ao amin'ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andiny fahafito ihany misy an'izay: miankohofy eo anyloha zay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Iza no saina iankohofantsika? Ny mpamorona antsika, ary izy rery ihany. Ary efa napetrak'Andriamanitra ao anatin'ny didi folo mihitsy anie zany raha vakinao ny Eksôdôsy toko faharoapolo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Eksôdôsy toko faharoapolo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy: aza manan'Andriamanika hafa fa tsy izao ihany, aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao sy ny sisa. Ary rariny anie zany fiarovana antsika amin'ny fiankohofana sandoka amin'ny satana izany. Tsy vitsika io ireo olona manana fahefana no mitaky fiankohofana ankolaka amin'ireo olona entiny, sa tsy mariny izany ho takalo ny vola sy ny toerana na tombontsy ho hafa mampalahelo? Fa ho tana lehibe eo mason'ilay mahita ny miafina rehetra anie zany amin'izao vanim-potoana anindraindrana ny fampianarana momba ny fivoarana mendalan'izao na ny evolisionisma, izay mampianatra fa tsy ny foronin'Andriamanitra hono sika, tsy ny foronin'Andriamanitra hono zao rehetra zao fa tongatonga ho azy. Nefa nena dia ny zavatra namboarin'olona eny an-tanany eny aza mahasarotony azy, satria tsy tongatonga ho azy fa namboarina. Ry namako, rehefa nolavy ny olona tapitrisany tahakan'izany ny finoanan'Andriamanitra mpamorona, dia manao antso avo amintsika Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahafito: mba iankohaka aminy izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary loharano. Ny tena fototry ny fiankohofana ry havana dia ny fanekeko sy ny fanekenao hanamarina eo amin'ny fiainantsika f'Andriamanitra ny namorona antsika. Izany anie ny mahatonga ny olona tsy mino an'Andriamanitra, mampamorona azy, hanao tsinotsinona ny namany, satria lazainy hoe tongatonga ho azy, dia tsy maninona na matimaty ho azy ko aza. Mazava tsara zay voalaza ao ny Apokalipsy toko fefatra andinyny faraika ambin'ny folo. Apokalipsy toko fefatra andinyny faraika ambin'ny folo: ianao tomponay sy Andriamanitray no mendrika andray voninahitra sy ny aja ary ny hery, fa ianao ny nahary ny zavatra rehetra ary no sitraponao ny nahanisy sy nahary azy. Aoka tsy ho adinoyntsika fa ny ady farany eo amin'ny tsara sy ny ratsy hitranga eto amin'ity tany ity dia hifantoka amin'ny resaka fiankofana, indrindra fa aminy hoe iza no iankofana? Ny mpamorona sa satana? Satria satana ny tena ao ambadika ireo mivoy ny fivoarana mian-dalana halany ny filazana f'Andriamanitra ny mpamorona. Ny ady farany dia safidy ataon'ny olona iankohaka amin'ny mpamorona na iankohaka amin'ny bibidia. Mbola inarantsika ny amin'izany, miantso antsika mba hanao safidy matotra Andriamanitra, handray ny mariky ny fatokinan'Andriamanitra na handray ny mariky ny bibidia. Ny afatry ny anjely voalohany dia mitona antsika ankatohan'Andriamanitra sy hanome voninahitra azy amin'ny fomba fiainantsika, satria izy ny mpamorona antsika sy ny voary rehetra hitantsika. Nahoana moa isika no asaina matahotra sy maome voninahitra an'Andriamanitra ary iankohaka amin'ny irery? Zao ny voalaza amin'ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahafito. Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahafito: matahoran'Andriamanitra ka ome voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany. Tonga ny andro fitsarany, tsy miteny izy hoe ho tonga ny andro fitsarany, fa hoy izy hoe
tonga ny andro fitsarany, efa tonga fa tsy mbola andrasana izany. Velona ao amin'ny andro fitsarana isika riavana. Ho voafaritra tsy ho ela, mety ho afaka segondra vitsy na minitra vitsy amin'ny safidy ataontsika amin'izao fotoana izao ny anjara mandrakizay ny fiainany tsirairay. Mialohany iverenan'i Jesosy, ny fitsaran'ny lanitra dia hamaritra ny vali ny asan'ny olona tsirairay vokatry ny safidiny. Azonao ataony ny safidy izay tiana ho atao e, fa tsy zonao ny safidy izay tsy maintsy ho vokany. Zao ny voalaza amin'ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy faharoa amby folo. Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy faharoa amby folo. Indro hafaingana, Jesosy no miteny eto, areto amiko ny fahamaliko mba hamaliko ny olona rehetra araka ny asany. Raha ho avy Jesosy hanome ny valinasany tsirairay, dia tsy maintsy hisy fitsarana izany milohan'ny fiverena. Zao ny vakitsika amin'ny Apokalipsy toko fenina ambin'ny folo andininy faha-fito. Apokalipsy toko fenina ambin'ny folo andininy faha-fito. Eny Tompo, Andriamanitra tsy toa marina sy mahitsy ny fitsaranao. Tsy mba manao fahadisoana nao vinanao vina ny Andriamanitsika, manao fahadisoana ny mpitsara eto an-tany, saingy tsy manao fahadisoana nao vinanao vina ny Andriamanitsika. Marina sy mahitsy ny fitsarany, azonao ametrahana fitokisana tanteraka izany, indrindra ho anao izay mitaraina vokatry ny tsirarany natao anao. Tsy maintsy isy valiny ireny Tompokoa fa aza matahotra, ary amin'ny fotoana mamety azy mihitsy. Manao antso aminao amin'ny alalan'ireo fanambarana amin'ny Apokalipsy Jesosy anio. Tia no vonjena ianao, tia no honina ao amin'ny fanjakany mandrakizay ianao. Tsy zaka ny mieritreritranao very, mihoatra noho zavatra rehetra, dia te hiaraka aminao mandrakizay ao amin'ny fanjakany mihitsy izy. Zany no antony nandefasany aminao ity afatra maika ao amin'ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo ity. Dia ho jerentsika indray ny afatra nampitondraina ny anjely faharoa. Zao no lazainy tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahavalo. Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahavalo. Ary nisy ray koa dia anjely faharoa nanaraka ka nanao hoe, ravarava Babilônia lehibe izay mampisotro ny firenena rehetra ny divain'ny fahatezerana no fijangajangana. Ao amin'ny bokyn'ny Apokalipsy no hoe Babilônia dia maneho fifangaroana ara-panahy, confusion amin'ny teny frantsay, ary zany an-trany nge ny fomba fiadin'ny satana sy ny mpanaraka azy, mampifangaro ny fivavahana amin'Andriamanitra sy ny sampy, ny fivavahana amin'ny olombelona. Dia afeniny mafy izany, kanefa ataon'ilay anjely faharoa miariary ny tena marina, ahita ny tena marina daholo ny olona rehetra, hitondra fifangaroana ao amin'ny fiangonana kristianina ny fampianaran'olombelona mifototra amin'ny fanaondrazana sy ny didin'olombelona. Dia milaza ny anjely faharoa eto fa ny rafitra vitan'olombelona rehetra dia tsy ho tafajoro amin'ny fotoatsarotra farany, tahaka ny tranona orony eo ambony fasika ireny, tsy maintsy ho rava rehefa tonga ny tafiotra. Hiditra ho am-piangonana ny fampianaran-diso amin'ny alalan'ny rafim-pivavahana diso izay antsony ny Apokalipsy hoe Babilônia. Ka dia miantso ny olony ankehitriny Andriamanitra hivoaka avy eo Babilônia, hiverina ao amin'ny teniny madiodio tsy misy fangarony ny Baiboly riavana ny fototra iorenany finoana kristianina madio. Ho Jesosy eo amin'ny Jaona toko fafito ambin'ny folo andininy fafito ambin'ny folo. Jaona toko fafito ambin'ny folo andininy fafito ambin'ny folo. Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana, ny ankoatr'izay tsy izy. Ny fototry ny olana mahakasika ny mariky ny bibidia dia tsinona fa ny fiankofany. Tia ny satana isika iankohoka aminy, ny olona koa moa efa misarika antsika iankohoka amin'ny ankolaka. Ka azadinoana izay halan'ny satana ny fiankofana amin'ilay namorona antsika, dia miantso antsika Andriamanitra mba iankohaka aminy. Manasanao hanjoy hatrany ireo famelabelarana misesisesy aroso anao eto, fa hiditra lalindalina kokoa isika amin'ny antsipirihany momba ny Babilônia sy ny mariky ny bibidia ao anatin'ny programma manaraka izay nampitondraina ny lohateny hoe lay vehivavy janga sy ny marika. Lay vehivavy janga sy ny marika, ny fampitandremana nomen'ny anjely mba tsy handraisantsika ny mariky ny bibidia dia anankiray amin'ireo fampitandremana tena goavana indrindra ao amin'ny Baiboly.
ka mampirisika anao zay tsy hanapaka ny fiarahantsika mianatra fa ho tombo tsy ho lehibe ho anao zany. Andeha ho jerentsika vetivety vetivety indray mitompo maso fotsiny ny afatry ny anjely fahatelo manomboka eo amin'ny toko fahefatra ambe folo andininy fasify apokalipsy toko fahefatra ambe folo andininy fasify. Ary nisy ray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe, raha misy miankohako eo anoloan'ny bibidisiny sarany ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany, dia izy koa nisotro ny divain'ny fahatezeran'andriamanitra. Antso fampitandremana mazavy zany avy amin'ilay andriamanitra namorona sy namonjy antsika tompo ny hery rehetra, mahita ny miafina rehetra hatrany anatin'ny fotsika lalina any izy, ka aoka tsy hanita tena. Mbola nokanantsika fotoana hoy isika ny amin'ny tsipireny kokoa mikasika an'izay, fa nofaranan'ireo anjely telo ireo tamin'ny famaritana ny toetoetra mampiavaka ireo lazain'andriamanitra fa ho tafajoro hatramin'ny farany amin'ny fanarahana azy ny afatra nentin'izy ireo. Inona moa zany toetra mpiavaka ny olona zay ho vonona ho amin'ny fiverenan'i Jesosy zany ary aharitra hatramin'ny farany amin'ny fanarahana azy? Ao amin'ny apokalipsy toko fahefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo no ahitanao azy. Efa noresahana fa mila mafisina sy averimberina. Apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo: indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy. Tsy ny didin'andriamanitra fotsiny na ny finoanan'ny famonjena nataon'i Jesosy fotsiny, fa izy ireo miaraka. Raha tianao no isan'ireo olona ireo ary aharitra hatramin'ny farany amin'ny fanarana an'andriamanitra marina, ho tafajoro manoloana ny fitsarana farany ary vonona amin'ny fiavian'i Jesosy indray, dia aza sarahana ny fitandremana ny didin'andriamanitra sy ny finoana ny fahasoavana mamonjy avy amin'i Jesosy. Mario tsara fa ny apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fa fito dia antso ho amin'ny fiankofana marina, dia ny fiankofana mpahary. Ny apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fa sivy dia fampitandremana amin'ny fiankofana sandoka. Ary ny apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo dia maneho ny toetoetra mpiavaka an'ireo mpanaradi marina an'andriamanitra hatramin'ny farany. Ry namana, ny fiankohofana no votoatokevitra mazava ao anatin'ny afatra telo entin'ireo anjely ireo. Ary ireo anjely ireo averina ihany a dia maneho ireo iraka lefan'andriamanitra, dia ny mpitory ny filazantsara izany mitory ireo afatra voarakitra ao anatin'ny lesona ny anarantsika teto. Hanana vondron'olona izay iankohaka amin'ny andriamanitra amin'ny mahampamorona sy tompo azy ary hitana ny finoanan'i Jesosy sy hitandrina ny didiny rehetra ireo olona ireo. Ny afatr'andriamanitra amin'izao andro farana izao dia ny hampitandrina asy ianao, hampitandrina ny olombelona rehetra ny amin'ny fitaky ny devoly. Ny tanjon'ny satana voalohany indrindra dia ny fambolena fisavorovoroana ao amin'ny saintsika ao ny amin'nydidin'andriamanitra amin'ny alalan'ny fampifangaroana ny marina sy ny diso, amin'ny fampidirana ny fomba mpanompo sampy amin'ny endrika moderna hifangaro amin'ny fanompoana an'andriamanitra marina. Izay no antony tsy maintsy ianarana, izay no antony ny afatry ny anjely telo fampitandremana farano an'izao tontolo izao. Ireo afatra ireo a dia manome antoka fa ny tsirairay avy dia manana fahafahana isafidy na ny fanjakan'andriamanitra na ny fanjakan'ny satana izay hialokaloka ho ambadiky ny rafim-pivavahana sandoka. Rehefa mahatratra ny olona rehetra ny afatr'ireo anjely telo ireo mazava tsara, izay le hoe ho vavy olombelona ny firenena rehetra ary afaka manao safidy mazava ny rehetra, dia hiverina Jesosy hanafaka sy hanavitra ny olony dia ireo izay ny safidy ny an-dany aminy. Nylazan'ireo zavatra ireo Jesosy tsanatry anakorotana antsika, satana ny mpanakorotana, tsy zavatra mazava mihitsy zavatra ataony, fa mba hahatonga antsika tsy ho voafitaka ary mba hahatonga antsika izay miandany aminy mba hiasa mafy hizara ireo hafatry ny anjely telo ireo maika dia maika. Tsy hitantsika hoe maika dia maika izy ireo na dia manao fomba rehetra nakanana an'izany aza satana, tsisy asakana an'izany na iza na iza. Tsy fotoana nytahotra izao fa fotoana fietreretana lalina ny amin'izay tena tsy maintsy ataontsika, satria antomotra antomotra ny fotoana ary kely dia kely ny fotoana fa antsika manao safidy. Ny safidinao no hiantoka no avinao mandrakizay.
ka mahaiza misafidy. Antso amin'ny fileferana tanteraka amin'andriamanitra ireo afatry ny anjely telo ireo. Anoloranao ny fiainanao manontolo hanaraka ny fahamarinana. Indray nandeha dia nisy tovavy anankiray nanana aretina tsy fahita firy. Mba havelona azy dia nila raha maiky izy. Taoriana ny fikaroana maro natao dia hita fa ny any fanantenana havelona azy dia ny fandraisana ra avy amin'ny anadahany izay kambana aminy, izay tsy hoe iray tampo aminy fotsiny fa mitovy raha aminy, satria mantsy a efa sitrana tamin'io aretina ny itovy amin'ny any ny anabavinyio ity zazalahyty. Misy ny hery fiarovana izay mety hamonjy any Judi mantsy ao anatin'ny rany. Rehefa nanontany an'ilay zazalahy ny docteur Brad raha hanaiky hanome raha ho any anabaviny izy na tsia, dia nisalasala aloha ilay tovolahy. Dia nieritreritra mafy, nieritreritra ela teo izy. Nefa rehefa nohazavain'ny mpitsabo taminy fa izay ihany, izay ihany ny fomba hahafahana mamonjy ny ainy anabaviny, dia latsaka ny ranomason'ilay tovolahy. Dia niteny izy hoe, eny, hanome raha azy aho. Dia nitanterana ny fanomezan-draha. Niaranandry teo amin'ny fandriana ny hôpitaly izy menada, nifampitazona tanana nandritry ny fanatanterana ny fitsaboana. Dia nisinda ny ahiahan'ny mpitsabo rehefa nahita ny tarehany anabaviny Judi ny havelona. Rehefa totosany fitsaboana dia nanjary hendratra tampoka teo niendrik'ilay zazalahy. Fa inona nitranga hoy ianao? Nijery tampahamatorana ny mpitsabo izy ary nibitsika nametraka fanontaniana izay tsy ho adinoilay mpitsabo nao viana nao viana. Hoy ilay tovolahy tamin'ilay dokotera hoe, dokotero, roviana zany no faty? Itiana dama hery foty mantsy izay tsy tia tena, dia nieritreritra fa noho io fanomezan-draha nataony io dia tena hanomeny fiainany tanteraka manontolo mba hanavotana ny anabaviny izy. Tiany loatra ny anabaviny, dia vonina izy hanomeny ainy mosorona hanavotana ny fiainany. Gaga ilay mpitsabo ary nanome toky azy haingana sady nanazava taminy fa tsy ho faty izy tsy akory. Ankehitriny dia samy velona soma tsara izy menada. Fa tantara hafa noho izany kosa no lazaiko anao manaraka. Momba ny lehilahy anankiray izay tena nanolotra ny ainy an-tsitrapo, ny ainy mihitsy fa tsy ny rany fotsiny, ho an'ny olo tsy fantatra, tsy mendrika ny ovonjeny akory. Ny zavatra tsy tahakatry ny saina dia izaho sy ianao no natonga an'i Jesosy mpanjaka hanolo tena ho faty tamin'ny fomba mampiorokoditra sy manala baraka indrindra teo amin'ny hazo fijaliana. Inona ny tena dikany hoe maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy? Inona moa ny dikan'izany? Noporofoiny teo amin'ny hazo fijaliana teo fa Andriamanitra dia tia ny taranak'olombelona mihoatra noho ny fisiny, mihoatra noho ny fiainany manokana. Izao no azo ilazana ny hafatra tiany ampitaina amiko sy ampitaina aminao teo amin'io hazo fijaliana io. Tiako ny hahitanao ny tena fitiavana izay hitarika ny foninao hiverina amiko. Tsy anery nanao hafetsifetsen-dratsy na hamitaka anao akory aho. Tiako fotsiny ianao, izany no nanolorako ny aiko ho anao, dia ho hitanao ny toetrako sy ny lalana tiako hitondrananao mba hanananao fiainana mandrakizay. Misy zavatra anankiroa no indray ny seho teo amin'ny hazo fijaliana ry havana, dia reto: resy Satana izay ny voalohany, ary ny faharoa dia ity: voababo ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra indray ny fon'ny olombelona. Lazain'ny apôstôly Paoly amintsika ao amin'ny Kolosiana toko faharoa andiny fadimy ambe folo, Kolosiana toko faharoa andiny fadimy ambe folo, fa ny hazo fijaliana dia nanaisotra ny fiadinny fahefan'ny ratsy, nanaisotra ny fiadiny Satana ny hazo fijaliana. Teo no nanehoan'i Jesosy ampahabe maso ny tena mahadevolo ny devolo ry havana. Nasehoan'i Jesosy ny olona rehetra sy ny anjely ary ny tontolo hafa rehetra any ampilalenta hafa rehetra any fa ny fomba ny Satana amin'ny fampiasan-kery sy ny hafetsena feno lainga dia tsy mahomby. Porofoin'i Jesosy fa ny fahamarinana sy ny fitiavana dia manan-kery mihoatra lavitra ny ratsy rehetra. Izany ny fomba nandresen'i Jesosy tamin'ny adiny fanaovany tamin'ny fanjakan'ny haizina
ary zany koa ny tia no ampiasaintsika. Zany ny fomba nanomezana rariny ny toetra sy ny fitondran'Andriamanitra tamin'ny farany. Tena tsy nisy nanampony azo fijaliana e, zany ny tena itiavako azy. Nino satana fa ho ady amin'ny fampiasan-kery amin'ny fifamelezana amin'ny fitaovam-piadiana manokana zany, saingy diso hevitra tanteraka izy, satria ny heveriny no mitovy aminy Jehovah. Tonga ny fandresena tamin'ny fotoana indrindra zay ny heveran'ny satana ho mpandresy, dia tamin'ny namonoany an'i Jesosy tamin'ny fomba mahatsiravina sy marikoriko demoniaka. Nino tanteraka izy fa nandresy kantso tamin'izay fotoana izay indrindra, nahitany miariary fa hairesy izy. Ny fanatrika teo amin'ny azo fijaliana riavana, ny tena fitiavana sy ny fitiavatena, ary nandresy mazava tsara ny fitiavana. Movy ianao mahatsapa amin'izao fotoana izao fa mila mieritreritra lalina amin'ny fampitandremana omen'Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy 20:0. Maniry ianao handray fanapa-kevitra hanaraka azy Jesosy. Hoy Jesosy eo amin'ny Jaona 14:1-3. Jaona 14:1-3. Aza malahelo ny fonareo. Minoan'Andriamanitra ary minoako. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro. Raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha mboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha andeha mboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka andray anareo any amiko, ka izay toerako no itoeranareo koa. Ilay Andriamanitra tsy mbola nandainga no niteny an'izany, ka aza manaiky ho rebirebe ny devoly sy ny mpanaraka azy. Dia hiaraka aminao mandritry ny mandrakizay Jesosy, ilay mpanjaka an'izao rehetra izao. Ka na aiza na aiza ny misy anao amin'izao fotoana izao, dia inoko fa tianao ny amaly hoe: eny Tompo, homany ny foko, homany ny foko tahaka ny hanomananao fonenana ho ahy any an-danitra ihany io. Ka raha izany ny fanirianao, dia manasanao mba hitondro izany ambavaka miaraka amiko. Rainay izay ny an-danitra, misaotra anao noho nandefasanao anay ny afatry ny anjely telo izay mampitandrina anay ny amin'ny zavatra ho avy, sady manome anay ny lalana tanteraka hivoahana tamin'ny alalan'ny sorony nataon'i Jesosy zanakao. Tompo, homany ny fonay tsirairay amin'izao fotoana izao ho amin'ny fiverenanao tsy ho ela. Atao vonona amin'izany izahay, ampanalaviro anay ny zavatra rehetra mety manakana anay tsy ho vonona ho amin'izany. Engany samy fidy ny andray am-po ny fampitandremanao izahay tsirairay avy. Andriamanitra be fahasoavana sy be famindrapo ianao, amin'ny anarana sarobidy sy maherin'i Jesosy no anaovana izany vavaka izany. Amen. Tsy hahakely a raha tianao ny hanaraka indray ary amporisihana mihitsy isika mba hamerina iaino ireo famelabelarana rehetra izay narahanao teto, dia azonao atao ny miditra ao anatin'ny roy na ny trano kalapifandraisan'ny AWR. AWR feo fanantenana, mitambatra ireo a, AWR feo fanantenana .org. Be dia be ny tombontsoa hitanao ao atramin'ny fianarana ny tenin'Andriamanitra maimaim-poana. Azonao atao koa ny mianatra ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny pejy Facebook an'ny AWR. Ity no anarany: feo fanantenana. Feo fanantenana, afaka mianatra tsara ianao. Raha tsy afaka miditra amin'ireo rehetrarehetrareo ianao, misy fanontaniana na fanamariana, dia antsio reto laharana telefonina reto: 034 06 787 62, 033 07 160 70. Misaotra noho nanarahanao ny famelabelarana. Manasanao hanaraka hatrany toy ny alasaro ny faminaniany Baiboly ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantsoa. Fidio hatrany ny lalàn'Andriamanitra ry havana, mandra-pitafy indray ary. Adam Bahani, Jesus, you are the
ariela. Sakaizao momba tsapana ilay famonjeny izay natolony, mba ho fanavotany izao tontolo izao izay efa very. Miainy mihitsy no natolony azo fijaliana teo, ny rany ny tete tambony ny azo mba ho fanadiovana, satria tiny loatsy ana de natolony ny ainy hoana. Velanao velimaina ve mirani sakaizao momba tsinjona Jesosy niaritra irery tambony nia sofijaliana te ba nana loany ny sisatro tsilo ny vatany feno ratrako ireny retrire ny aretany avoko satria tiny loatry ana. Satria tiny loatsy ana de natolony ny ainy hoana. Omba raisoe raha sitraka savelanao velimaina ve mirany lay feon'ny fanantenana. Velanao velimaina ve mirany savelanao velimaina ve mirany. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.